Salama daholo. Akory aby atsika faly manonona mbola tsara. Kozy tompoko ozy izy ny Antananarivo, tsaratsara tsy ambakaina ihany koa izy Antananarivo. Karakory ozy Mazanga, mbola tsara ozy Diego, Talily ozy Tiliara. Izy zany tsy voatonona. Manahoana tompoko? Akory aby tsika, hozy Fianarantsoa. Mendrika am-panajana foana eo anatrehan'ny voninahitritsika mianakavy. Ah, malaza ary tena malaza ny resaka haut conseiller, resaka HCC amintsika amin'ny resaka izao an. Ary izy no tena manahirana dia izao malaza tsy hinanana. Misy teny malagasy ankiray izay fa tsy hindramiko satria manjary sao dia lazain'ny olona fa mananona indray an. Fa ny problema zany dia izao e. Lava loatra ny fotoana nisian'ny baranahana ary fotoana nisian'ny tsy maty manota tao Madagasikara, hany ka tena sarotra ny manarina an'ilay firenena ka na zavatra norme ara dia lasa tsy norme tampoka ary hany ka na ny tena zava-doza dia zao, ty ny tena zava-doza. Ny tsy nianatra moa zany no tonga teo amin'ny fitondrana. Tsy fantany izany atao hoe norme, tsy fantany izany atao hoe discipline, fa ny fantany izy tao anatin'ny lohany sy izay revirevin-gadrany sy izay mampanakarena azy tapitra ohatra haingana ao anatin'ny fotoana fohy ary io tsisy lalàna respectena narahana mihitsy mba hahatongavana amin'izany, tonga hatrany amin'ny fangalaram-bato, fangalarana tous azimuts hoy za, zay mihitsy ny itenenako azy, fangalarana tous azimuts ary tsy immense sur tous les râteliers hozy izy ny vazaha zay. Tsy nisy na hoe secteur ray ara ka nisy an-drahalahy, secteur d'activité zany, ka tsy nisy an-drahalahy tao anatin'izany atao hoe fiainana ara-ekonomika tao Madagasikara. Tsisy manara-dalàna io. Averinareo fa moramora ve zany hoe i Madagasikara no manokatra vanille? Dia any à Maurice, any amina compte offshore na quelque privé, ny compte bancaire, ny vola devise miditra, ny vanille any Madagasikara. Ara-dalàna ve zany raha ny fieritreretanareo azy? Tsy ara-dalàna zany. Iza no tokony hiteny an'izany? Misy ny gardien de la loi. Misy be dia be maromaro ny manam-pahaizana afaka niteny an'izany hoe tsy mety io. Rehefa niteny an'izany teto izay dia mazava ho azy aloha fa misy maro ny matahotra na dia manaiky ara hoe tena marina izany teninao izany ry voatavo. Zay sy le ramatoa izay any Etats-Unis izay no tena manatsikafona an'io matetika ary miteny hoe tsy mety io. Adinoko moa ny anaran'le madama fa RADL angamba izy zay raha tsy diso aho. Ho an'izay mahatadidy azy mba omeo fa elle intervient régulièrement sur le plan économique et sur le plan financier aussi. Tsy mety zany. Ny fahazahoana marché public zay matevitevina amina miliara na miliara. Tsy mety io famoaham-bola ho an'ny Egyptiana amin'io autoroute io. Tsy maintsy navoaka ny 80 milliards ariary ao anatin'ny fotoana fohy dia fohy. Ny 80 kilomètres namboarintsika tsy maintsy vita. Na 8 kilomètres ara tsy vita. Ary raha nisy vita ara tsy nanaraka norme akory. Fa aiza ny vola no hita? Any amin'ny compte-ndrahalahy privé. Quelque part any ambadika any. Maro ny tsy fanarahan-dalàna tao anatin'ny fitondrana tamin'izany andro izany. Efa tao ihany ny tsy te hiteny izany hoe bon andao rangahy tsy hiteny an-drahalahy intsony an, tahaka ny any amin'ny firaisana tany amin'ny tahaka ny any URSS hoe rehefa tsy eo intsony ilay mpitondra dia tsy azo tononina intsony ny anarany. MSC zoky a, oui croisière. Tsy azo tononina intsony ny anarany fa dia avy aloha izy any. Fa ireto zany izy mbola ny sasany manko any tany amin'izany Rosiana izany rehefa tsy eo dia tsy misisika ny hiverina intsony. Fa ireto hisisiky ny hiverina ary olona be konetaka be rehefa voa. Namely hatramin'izay nanjakazaka ohatran'ny hoe tena hoe tsisy fetrany mihitsy. Niangaviana ny tenako izao tompoko teto e. Tena niangavy ary ny lela-paladia, niangavy ary ny lela-paladia ho aho. Tena tady, maro ny mahatsiaro an'izany hoe Ingahy Fleury a. Tena hanody an'ireo ny zavatra hitranga satria tena entinao amin'ny avo be izany. Sady nentiko am-bavaka tamin'izany fotoana izany mba amin'ny lela-paladia anareo aho. Avohay ny nidony. Marary anie izy ao e. Raha maty eo io zanak'olona io ne sahirana hanody anareo e. Teto aho ny lela-paladia ary niangavy hoe mba avohay ry Rolly Mercia. Marary anie izy ao e. Raha manino maninona ao io olon-dehibe io dia hahita loza nareo. Avohay Lola Rasoamaharo efa mihoatra ny 75 taona anie io olona io e. Mba nisy niheno ve nareo? Za tsy hiteny hoe andeha ho any amin'ny famaliana faty ity zavatra ity an. Raha ny endriny nodiny i tompoko vavy, olona akaiky ahy aloha tsinona izy dia tsy ataoko hoe tompoko vavy. Fa tena iny ny président Sénat taloha izay noroahany ohatran'ny noroaka alika. Iny Ramatoa Christine Razanamahasoa, olon-dehibe tsy handainga amin'izany. Tena niangavy ary tena niangavy ary niantso ahy koa ny nidiny hoe tena mba ataovy zokilahy ranadahy. Za manko manana pensée amin'ny olona avy any avaratra, mora mifandray kokoa ny courant-nay satria Amin'ny maha za lehibe ahako tany La Réunion dia manana toe-tsaina tsy maninona mihitsy tenenina hoe manana toe-tsaina côtier aho. Za rahateo manana ray aman-dreny adoptif sakalava. Ka tena tsy zakako mihitsy raha vao misy hoe injustice. Olona mitaky ny taniny. Tsy mila miantso teo tamin'izay ny président Sénat teo akaiky teo. Andraso ozy izy mbola teo, mbola président Sénat izy tamin'izany a. Andraso ozy izy fa resahako i Andry Rajoelina. Rehefa niresaka tany izy tena miala tsiny miala fondro rangahy ty ozy izy fa za ndray no tsy haiko hopaina e. Zany le atao hoe Andry Rajoelina sy ny tariny. Le olona efa marary eo. Miala tsiny miala fondro izy fa za ndray ny saiky hopaina. Hitanareo moa nanjo an-dry Christine Razanamahasoa sy ry Hermanina Razafimahefa ireny. Avoay Lola Rasoamaharo. Izy tompon'ny tany, izy tompon'ny tany mitaky ny volany amin'ilay ramatoa Brigitte. Enao tompon'ny tany mitaky ny volanao amin'ilay olona indray no migadra. Mba moramora ve zany tompoko ô? Zany hoe rahampitso zany raha ohatra tsy takany ahy zao misy olona firy ao tsy maloa tsy mandoa hofantrano satria hoe iny ara zara fa lasa any. Dia ho an'i Madagasikara zao dia hitako ny hofantranoko. Eh eh! 5 taona tsisy hofantrano nandro ty an! Dia giatra zany. Mino aho fa tsy hanao an'izany mihitsy ty fitondrana amin'izao fotoana ity izao. Ary tena hitako mihitsy hoe raha ohatra ka tsy manara-dalàna. Misy porofo mitombina tsy azo ivalozana. Hita. Ary azo tsapain-tanana. Dia tu payes. Tu vas tout droit en prison. Araka ny lazaiko fakomoaly hoe tsisy afa-tsy karazany roa ny ity resaka mikolokolona coup d'état ty e. Na ianao tafa dia migalabona. Tompon'ny fahefana raha mbola ao Madagasikara aloha izany no resahana. Na ianao tratra dia direct tsy afana Imerintsiatosika na Antanimora. Ka rehefa tratra aza be kinetaka. Io zany le izy. Iza ny communauté internationale andeha hiaro anareo amin'ny resaka nareo hanongam-panjakana, mikononkonona fanonganam-panjakana e? Amin'izao resaka ady mafy amin'ny géopolitique izao. Taminareo mikononkonona an'izy nga niteny hoe ah ohatran'ny tsy mety ty, mba mi-consulter communauté internationale ve nareo hoe ahoana, azonay atao ve ty sa tsia? Fa entin'ny tanana zatra mitsotra fotsiny. Nga i Andry Rajoelina nahongana an-dRavalomanana raha tsy nisy ny fifampidinihana tao NEI tamin'izany andro? Fifampidinihana tamin'ny tompon'ny lakile. Nga i Andry Rajoelina afaka teo raha tsy mibatain'ny tompon'ny lakile? Andeha ty miala any. Ka nareo no mitonatonana ao ambadimbadika ao. Mieritreritra nareo fa capable, mieritreritra nareo fa eo am-pelatananareo ny structure constitutionnelle, ny institution constitutionnelle. Dia créer crise constitutionnelle dia hanao empêchement. Misy efatry nareo no mikonokonona amin'izany. Dia avy eo nareo hieritreritra hoe hamerina ny Raplay, hamerina ny Andry Rajoelina nefa vahoaka efa leo an'izany. Dia tratranareo dia be konetaka ampiasainareo daholo ty olona rehetra ty. Ary eo hoa ny tena mampiomehy an'ilay zavatra dia zao. Ny manam-pahaizana indray no lasa. Za zany ny olona ohatran'ny misy karazany roa mihitsy ny ahy ny olona manana diplôme e. Efa hatrany am-pianarana no niteny an'ity hoe ry zalahy. Misy boay zay zany rehefa mianatra dia manao tsianjery maimbo foana lery. Ko le ty aty amin'ny université ne ty recherche fa tsy tsianjery maimbon'ny lahy io e. Tonga lahy avoaka vary note lahy avy eo raha mahazo 10 elah na 11 efa maximum. C'est du réchauffé ce que tu fais. Fais des recherches. Voaka vany tokoa ny note lery 9. Ny olona mahazo 16, mahazo 15. Inona no tiako lazaina amin'izany? Efa zavatra tenenin'ny olona. Efa zavatra tsy miainga intsony izany rapilay izany. Efa leo an'izany le vahoaka, raha maninona raha mba mitady olon-kafa e? Mitady olon-kafa, mitady dynamique vaovao. Fa ny olana dia izao, nangonin'ny rapilay daholo ny harena. Marina fa samby nahazo nareo, samy nahazo izay tokony ho azonareo rehetra rehetra tao nareo mianakavy. Raha tsy izany ve velona blangina ery aty andafy aty, mbola mahavita manampy ny any Madagasikara. Eo le olana. Ka eto iverenako le hoe manam-pahaizana. Misy karazany roa le manam-pahaizana, le iray le manao tsinjery maimbo de mahazo 9, mahazo 10, mahazo 11. Fa rehefa tena tonga amin'ny fiainana ireny olona ireny, zany hoe le miezaka maka diplôme fotsiny zany de hoe za manana doctorat, za maîtrisard zany tamin'ny andronay. Master tout manko izy amin'izao fotoana izao zany na plus na moins. De ny essentiel de zay. Allez voir io olona io, jereo manatody. Ary misy ary ny sasany mety ny master ny vidiana vola. Ianao no tia miteny frantsay fa ee vavaka be. Tena ahoana raha nanaovan'ny tony tezo aho? Ahoana anaovany tony soutenance? Ahoana anaovany tony mémoire? Tena hoy za, tena ohatrany soa ihany fa misy ny Chat GPT na ny intelligence artificielle angamba no miainga am'izany, ohatrany tô tsy any a. De ireny olo reny no lasa mitapy, tsy azo enjehana hony ny membre ny HCC. Fa ahoany? Aza fangaro, aza mamona ny vahoaka, aza barabaraina saina le vahoaka. Effectivement, tsy azo enjehana amy décision zay raisiny ao anatin'ny zay fivoriana na fanapaha-kevitra ao iarahan'izy menakavy manao any ny membre ny HCC, ary zay mihitsy ny mahazava-dozana izy. Raha vory izy ao anatiny ao ka miteny izy hoe nanapaky zay HCC membre 5 contre 4 fa tsahatra amin'ny asany ny PRRM, tsy azo ivalozany zany ary tsy azonao torina na enjehana izy am'izany. Fa saingy zao, tao anatin'izay cause rehetra sy cause bobaky zay sy drafitra maty paquet zay, misy olona anatin'ny fitondrana ao anatin'ny cause io a, misy olona avy aty andafy aty ao anatin'ny cause io a, misy olona efa voasambotra any tsy afahany ao anatin'ny cause io a. Fa rety zany mbola nanohy ihany. Saingy zao, ao anatin'ny cause io de zao, ary zay ny tsy maha professionnel andreto, ao anatin'ny cause io de hoe créena aloha ny korotana. Teo izy nitraingo satria inona dikan'izay? Atteinte à la sûreté de l'État en vue ana déstabilisation zany, en vue ana sûreté, anakorotanana an'le firenena, dia avec objectif ny empêchena an'le filoham-pirenena hoe atrahatra amin'ny asany ny filoham-pirenena fa mikorotana amin'ny firenena noho izy. Zany hoe lasa problema zany le filoham-pirenena izay no zay zava-doza zay. Raha eto am'le hoe ho aho hoe izy 9 na tsy haiko nisy anjareo na 7 na ohatran'izany, peu m'importe, peu importe fa nanapa-kevitra zareo ary majoritaire zareo tao nanapa-kevitra tao hoe atrahatra amin'ny asany ny filoha Michael PRRM, Michael Randrianirina. Raha mijanona eo, tsisy azo idikevitra ary tsy azo samborina izy. Fa vo nitatra kely fotsiny ala tao anatin'le cadre an'le légal na constitutionnel hoe créena ny fanakorotanana, tratrarina telefona ane zany, tsy adalana ny fitondram-panjakana ka ny sasa moa lasa naman'ny Fanirisoa ndray na tsy hay inona ndray fifandraisan'izy Fanirisoa. J'ai pas besoin d'être l'ami et en amitié et partager l'amitié avec Fanirisoa pour dire les choses telles qu'elles sont, hein. Non, ary d'autant plus na faly nareo na tsy faly, ny zavatra marina tsy maintsy lazaina. Fa raha ohatra manaonao foana le filoham-pirenena, zany anisan'ny voalohany hiteny azy amy voalohany a, manoratra azy président, tsy mety io. Faharoa mbola manoratra azy, fa raha fahantelona izy mbola misisika, de etamy eto publiquement, tsy mamenatra azy zany. Fa le izy, l'État est dans son droit et le plein droit manaraka sy manenjika amin'ny alalan'ny lalàna am'reto olona saiky hivoaka ivelan'ny fefy, mivoaka tao anatin'ny ity zao domaine zay tsy tokony ho anjarany. Tsy anjaran'ireo olona ireo ny politika, tsy anjaran'ireo olona ireo ny manao an'izany hoe manomana fanakorotanana anonganana. Tanjona hoe anonganana de manière constitutionnelle an'le filoham-pirenena. Zany hoe tsy manana légitimité manko ry zalahy any amy vahoaka zany, de créena légitimité hoe io fa mikorotana ny vahoaka. De raha na remarque nareo, effectivement nisy an'ireny le nandoripiny sy zavatra fanaonay ve lesy. De zay ndreny ampianarany laisany ne mitapy e ny olonay ny rahany laisany, de tsy ho arakay ve lesy hoe miala tsiny aloha, asiko kafe kely. Tsy ny mandehana indroa no miteny teto. Raha resaka Taninarivo zany, misy tompony Antananarivo, fa aza mitapitapy, aza mitapitapy. Raha resaka Toliara, de za ve nde ho any Toliara ny andeha anakorotana maty tradrano any? Irosy ve no andeha ho any a Fianarantsoa anakorotana tapahan'ny olona any ny lohany iny? Za ve no andeha ho à la limite hoe Tamatavy, nefa mbola tsy sa fa raha ao Antananarivo kosa ny lolovin'ny lamba ka mba tanànanay lesy io a, vao mamenga fotsiny lahy de efa arakay hoe ato io traingo. Aza sangisangina le revy fa manjary manimba zavatra be dia be ho anareo. Rehefa mitratrinareo de tsakaletaka be, ranomasy be, rehefa tsy zaka ho a le politoka de aza sotrona.